Salama daholo nareo, za no Iaingo. Za no Finoana. Zao ny Felany, zao ny Lalainy, zay reo natao hoe Malala Sisters. Kilalao antsika androany zany dia teny mitovy. Teny anankiray zay a, dia mila ataonay mifanakaiky mifanakaiky foana mandra-paha mitovy le teninay. Mikasika zay rehetra zany a, dia hitara anecdote gênante anankiray nitranga tamin'ny fiainana izy. Ao ary a, amin'ny teny gasy zany. Amin'ny teny gasy. Isa, roa, telo. Ranomasina. Pataloha. Nounours. Fako. Ranomasina. Inona no mampitovy izany? Isa, roa, telo. Pollution. Yes! Ny koa Sabrina teny zany. Maloto a. Tegna teny pollution koa fa je l'ai pas dit. Recyclage ny teneniko avy eo. Ny anahy koa zany hoe maloto koa zany hoe pollution amin'ny teny Ah, fa gasy. za tegna teny pollution. Non, maloto c'est pas pollution amin'ny teny gasy. Inona raha pollution amin'ny teny gasy? Amin'ny teny français c'est sale. Isa, roa, telo. Tafo. Voninkazo. Voninkazo. Fer. Lanitra. Tafo. Isa, roa, telo. Paysage. Paysage. Vehivavy. Trano. Volo. Isa, roa, telo. Voyage. Zany tena anaran'olona nefa e. Saint-Valentin. Lena situation tena. Voyage. Sary. Ah! Tokony ho hitantsika ty. Ah quoi? Ah oui. Isa, roa, lasa ny dohako. Isa, roa, telo. Isa, roa, telo. Téléphone. Sambo. Téléphone. Solomaso. Habakabaka. Sambo. Isa, roa, telo. Avion. Rano. Capitaine. Croisière. Avion. Izy irery no rafitra mihitsy. Ie, zany rafitra. Moi j'ai Ah, capitaine, oui. je l'ai hoe Ah. téléphone de le solomaso, tu vois, de rano, de habakabaka. C'est la personne. Ny nandray zavatra nieritreretiko inona ny point commun izy rehetra reo: téléphone tsy afaka ampidirana anaty rano, ny ianina eny ambony rano, habakabaka ambony rano. Tsara. Isa, roa, telo. Voyage. Isa. Marina ve? Marina Voyage, daholo. voyage, voyage. Oh, bien sûr, bravo. Isa, Roa, telo. Lera. Lera. Akondro. Poketra. Robe. Isa, roa, telo. Rendez-vous. Inona ny robe amin'ny teny gasy? T'en as pas? Alefa. Ah ouais. Isa, roa, telo. Ventilateur. Collier. Jiro. Rivotra. Ventilateur. Isa, roa, telo. Mafana. Na shooting. Énergie. Avion. Mafana. Isa, roa, telo. Masoandro. Neny to? Ka le izy a? Jenner. Énergie, mafana, Fa le avion. Misy Shooting afaka manao shooting le masoandro. Isa, roa, telo. Vola. Vola. Satroka. Tady. Elo. Tsy haiko izy amin'ny teny gasy. Je suis pas sûre en fait an'ilay izy amin'ny teny gasy. Atao amin'ny teny français ve le izy? Isa, roa, telo. Protection. Mais oui! Ah oui, papa, ça protège. Sécurité, miaro mihitsy hoe L'argent, ça protège des gens aussi. Plage nena. Plage. Andraso. Argent nena aloha protection. Argent, parapluie, satroka, papa. Satroka, papa. Mais oui, c'est Tout vrai. Miaro ny a. Telo. Isa, roa, telo. Majunga. Serviette. Kiraro. Majunga. Serviette. Isa, roa, telo. Plage. Évident. Ça dit quoi, ça? Mpivarotra anao. Isa, roa, telo. Lambahoany. Fandriana. Lambahoany. Kavina. Telo. Atrasy. Trano. Zany tsy. Sieste. Isa, roa, telo. Alahady. Chambre. J'ai dit hôtel. Alahady. Lavitra nareo zany. Fa mipetraka tsara ny lohanareo sao dia mandeha mitelepathie anareo. S'il vous plaît, non. Efa finoana efa. Isa, roa, telo. Vacances. Réponse. Vacances. Départ. Isa, roa, telo. Samedi. Nosy be. Samedi. Gare. Anareo à chaque fois que mifanakaiky zao. Ça me dit rien, hein. Ça me dit rien. Ça me dit rien. Isa, roa, telo. Madagascar. Madagascar, vlog, port. Isa, roa, telo. Malala Sisters. Décembre. Majunga. J'ai dit Malala Ok, Sisters. ok, alors ça c'est tokony fantatrareo. Efa tsara merina le Rehefa teny. oui, fa misy anarana le izy. C'est automatique be amin'izay ty raha ity. Alefa, alefa, ok. Vlogmas. Vlogmas, mais inona ndre ninareo indray? Ka efa te vlog tsy afaka miteny. Vlogmas tsy mitovy zany. Mais c'est la même chose. Je dis retrouvailles parce que retrouvailles antsika taty Majunga tamin'ny décembre. C'était en Retrouvailles. C'était en vidéo. Telo. Tsisy sapin. Noël. Oh my J'ai God. dit Noël avec ça. Sapin, Noël, Noël, TikTok. TikTok. Sapin, Noël, Noël, TikTok, TikTok. 3. Père Noël. Oh my God. Ok, bon, j'ai y a rien qui me vient. Ah, zay vite ty round anankiray ty aloha. Maria Carré, Père Noël. Père Noël. Pas de mots. Elle a pas donné de mots. Tout est éliminé là, c'est mahazo point, c'est fait. J'ai Quand même. paniqué. Tonga dia raisina zany point. Ah ouais, lasanareo point. Voilà, tsika tody ihany resy. Ah, ok. Aza voky nareo to dia eritrereto fotsiny le tantara ho tantarainareo. Isa, roa, telo. Mpampianatra. Pataloha. Mpampianatra. Mpampianatra. Lakana. Telo. Voyage d'études. A inona? Litera A misy lakana, mpampianatra, pataloha misy A daholo zany. Tonga atao le resy ndry a. Ndry efa tsy anao mihitsy ny tena marina. Tsy miteniteny. A, B. Efa lalao za tsy de efa nety le izy tamin'ny. Tamin'ny oviana indray. Ah, zany sao nanao autre tôbile ta. De nety le izy. Ekena sa tsy ekena? Tsy ekena. Ah. Ekena ka. Allez, Nety le izy tamin'ny. Ah, voyage d'études Études, sortie. Efa tsy ferana. Indity. Lasa anao. Allô. Sortie, Indie. voyage d'études. Ah, ah. Isa, roa, telo. Akalafatsika. Atsirabe ny qualité daholo-tsika rehetra. Oh my God. Ndraiky natao de finale izy io. Ouais. Tsy misy anankiray tsy mahita eto. Ouais. Isa, roa, telo. Ravinala. L'homme. Lomano. Ravinala. Telo. Fanilo. Nocturne. Fanilo. Nocturne. Very. Fanilo satria lampy, jiro. Fanilo bungalow fanilo misy ravinala. Bungalow fanilo mahita ranomasina. Marina. Fanilo. A, tu, se. Jesosy. Ala. Lalana. Ala, Jesosy. Lalana. Lalana. Za to. Woo, woo. Za tena mahita tsara be mihitsy aho zany. Isa, roa, telo. Marina. Lalana famarinana na fiainana. Fiainana. Jesosy. Jesosy a, fiainana. Lalana koa, fiainana. Jesosy any anaty ala, fiainana kile ala. Fiainana. Jesosy marina. Lalana marina. Dia inona le ala Lalana zay? ny hazo any anatiny any a, marina. Oe, fa de fa tsika hiaina le fotoam-piaingo amin'ity anio ity. Bon, mitaky zany zareo hoe mba hoe anecdote gênant tamin'ity taona ity. Moment gênant moa zany le zavatra ho tantaraiko eto. Nifanena tamin'ny maman'ny mpiara-mianatra aminay taloha zay nivoaka na magasin anankiray. Niaraka tamin'ny Fena sy Laina moa zay tamin'izay fotoana izay. De rehefa mifampiarahaba tonga manahoana le dadany aloha no hitanay voalohany niarahaba tsara manahoana. Tonga amin'izay ny mamany avy any de niraisina ny tanana nandeha un hitanareo le bisou eo foana zany le sarotra be rehefa tarina hoe roa sa telo sa efatra sa firy le bisou. Isa Le efatra kosa angamba sao de mba. roa de niala zany satria zany efa zatra anakiroa izy nanao andeha hanao telo izy satria sady hanao telo andeha hanao telo izy za efa niala hitako amizay nefa izy iny e andeha hanao fahatelony miverenako amizay saika iny nefa izy efa hiala koa de saika hanao bisou zany zay ty tamin'ny molotra. Ce moment zao c'est Ce moment c'est beaucoup gênant. Bisou mama. Miazy. Fomban-javatra zany tena nanao commentaire ao nareo koa hoe tsy voan'izany rehefa le hanao bisou reny hoe roa sa telo tsy hay de misy fotoana Fa ndreo tsy créer moment mipetaka gênant mihitsy ohatran'izany. molotrareo. Tsy mipetaka za molotra Ah, satria le maman'ilay ty fa saika niarahaba de izy mbola andeha hanatona ohatrany anao. Ah non, zay marina. En fait izy efa niala, za mbola nanakatra be de saika nianjera amizay avy eo. Zay le izy. Bref. Soronareo nanaraka hatramin'ny farany amin'ny vidéo iny. Raha tianareo, raha ohatra ka nankafy an'ilay vidéo nareo, aza misalasala ny manisy réaction amin'ilay izy. Identifieo commentaire koa zay namanareo gênant rehetra de partageo ho hitan'ny namana rehetrarehetra ty vidéo ity. Misaotra anareo hatrany manaraka anay. Veloma!